Voulez-vous perdre jusqu'à 30 kg, changer de garde-robe ou avoir une taille plus fine et plus svelte? Votre souhait sera exaucé chez Svelte Fitness Club 6 à Bypass. Tout est possible car nous sommes là pour vous aider à atteindre votre objectif à l'aide du sport tel que le cardio, le full body, le dancing fit, le CAF et la Zumba. Sans oublier le coaching minceur et diététique ainsi qu'un suivi hebdomadaire. Une équipe dynamique, accueillante et professionnelle vous attend. Alors venez vite nous voir. Svelte Fitness Club, Manu Chao. Ampitafalina hatrany tompoko lasy tompoko vavy nitsidiana tokantrano amin'ity halady farany volana janoary ataona 2024 ity eto amin'ny fahitalavitra MATV ao anatin'ny fotoana amin'ity nananao ireo vaovao misongadina teo amin'ny sehatra ny fanatanjahantena tamin'ity herinandro ity indray isika atao anatin'ny fandarana mahery nanasanao ary anaraka izany hatramin'ny farany hoentsika manomboka ny fandarana amin'ity hariva ity dia ny vaovao mahakasika ny tontolon'ny baolina kitra amin'izao fotoana izao dia ny fifananana Orange Pro League aloha no malaza ito toerana amin'izay resaka baolina kitra izay hiditra tamin'ny andro faefatra tamin'ity farany herinandro ity tokoa matsy ity fifananana Orange Pro League ity anisany lalao ny andrasan'ny besony maro tao anatin'izany andro faefatra zany ny fionana teo amin'ny ekipan'ny FFC avy eto Analamanga sy ny ekipan'ny Kosfa avy eto Analamanga ihany ary ao anatin'ity fanadidiny ity ary ny fitin'izay lalao izay sy ny lalao nanaraka azy. Nisaraka adsala rainoray ny ekipan'ny FFC Analamanga sy ny Kosfa avy eto Analamanga ihany nandritra ny lalao anisan'ny be mpiandry indrindra ateo amin'ny andro faefatra ho an'ny conférence nord amin'ny fifananana Orange Pro League nanokatra ny isa ho an'ny FFC Irakolina ateo amin'ny minitra fahavalo. Stars fall at my feet, keep me grounded as I reach higher than I see. Is there something there for me? Pulling back the reins, letting go again. I'm not afraid, I'm not. All my life, one page at a time, I'll show you my true colors. No, no, I won't apologize for the fire in my eyes. Let me show you my true colors. It ain't your rainbow. Manomboka teo dia taitra sy ny fota amin'ny torimaso miaramila ka niezaka nanenjika ny izy tsy navita namaky andriando sy arisa mihitsy nefa ny loha alaran'ny Kosfa atao anatin'ny 90 minitra na zany aza dia nisy an'ny baolina tokony ho tafiditra Safidy sy Julien. Efa tany amin'ny fepitoana fanampiny araka izany vao navita nanasala ny isan'ny Kosfa tamin'ny hedaka mandrivorivona taon'ny Moma ka naharovitra ny arato ny besan'ny Edy Bastian. I promise with a lie, it's broken by design.
taoriny vokatra iny dia mbola voatazony ekipa ny FFC hatrany ny larana voalohany vonjimaiky amin'ity conférence nord ity satria manana isa 10 izy ireo. Larana faharoa vonjimaiky kosa ny Kosfa manana isa 7. Marak'izay ho an'ny conférence nord hatrany dia laviny ekipa ny Jetkitana Itasy tamin'ny isa 2-0 teo akianjany ny ekipa ny LGK plus Analamanga. Baolina tafiditra Tsito sy Hezola. Arak'izany dia mbola nitoy androany alahady izay andro faefatra ny fifaninanana Orange Pro League izay andehary omenanao ireo vokatra rehetra tamin'ity andro alahady ity teny amin'ny LGK plus Stadium Bypass tany amin'ny kianjana Pasambaza Fianaratsoa ary tany amin'ny Stadium Barikadimy Tomasina tany. Eo amin'izay tontolon'ny baolina kitra izay ihany dia nanatanteraka ny antsapaka hafantarana ireo ekipa iray vondrona amin'ny fiadinan'ny tompon-dakany Sokajy division voalohany amin'ity topolalaovana 2024 ity ny Ligue Analamanga ny talata teo teny Andoharano fotsy tsy aivina trano fa ekipa 12 nozaraina vondrona roa ahitana ekipa 9 avy no ifaninana ao anatin'izany fiadinan'ny tompon-dakany Ligue Analamanga Sokajy division voalohany izany raha ny fantatra dia ny fahenany volana febroary avy zao no anomboka ity fifaninanana Sokajy division voalohany eto Analamanga ity. Tapaka nandritra ny fivirina voalohany nataon'ny Ligue Analamanga taranja baolina kitra sy ireo ekipa mifaninana ao amin'ny fiadinan'ny tompon-daka Sokajy D1 ny 17 janoary lasa teo fa ekipa 12 hozaraina vondrona roa ahitana ekipa 9 avy no andray anjara amin'ity topolalaovana ity. Ny talata atoandro teo nanatanterahana ny atsapaka hafantarana ireo ekipa iray vondrona amin'ity fifaninanana amin'ny fiadinan'ny tompon-dakany Analamanga Sokajy division voalohany ity. Tsy aivina trano fa ny 9 febroary avy zao no anomboka ny fifanitsanana isam-bondrona ny kianjan'ny Carion LGK plus Stadium Bypass kianja Synthétique Père Pedro kosa no andray ireo lalao fifanitsanana. Ekipa efatra voalohany isam-bondrona indray avy eo no hiatrika ny dingan'ny ampahefadalana. Maro ny kluba naniriditra ao anatin'ity Sokajy division voalohany eto Analamanga ity saingy nametraka kosa ny Ligue Analamanga fa ireo ekipa nanaraka ny rafitra sy ny faninana teny anivon'ny section miampy ireo efa ny faninana tao amin'ity Sokajy division voalohany ity teto Analamanga tamin'ny topolalaovana lasa no nomena sehatra. Takizao ary ny fizarana vondrona A, ASCT, CFTFC, Disciple AFC Tana, Buffalo, CFFA, Manjakandrina, Visca Foot Pro. Ho an'ny vondrona be kosa no ahitana ny AS Saint-Michel, FC Espoir, Jet Tana, Mi20 FC, COSPN, FFAM, Kinga Sport ary ny FC Toulouse. Tsy afaka anatanteraka ny lalao moa ireny mpilalao ireny eny an-kianja raha tsy misy ny mpanazatra. Ny farana ny zoma teo ary teny Carion ny fiofanana zany hoe fiofanana recyclage amin'ny teny vahiny na hoe fanatsarana ny fahaiza-manao ho an'ireo mpanazatra misy 12 ao anatin'ny Sokajy Elite manana ny mari-pahaizana licence CAF A. Arak'izany dia mpanazatra 12 no nahazo an'izay cours de recyclage izay raha ao anatin'ity fanadinana
fanadihadiny ity ary ny mahakasika izay fiofanana ho an'ireo mpanazatra elita ireo izay. Ho fanatsarana hatrany ny fahaiza manao an'ireo mpanazatra sangany eo amin'ny taranja baolina kitra malagasy dia anisan'ny fampiofanana. Nomena azy ireo teny amin'ny fitoeram-piofanana Carrion nanomboka ny 5 janoary lasa teo ka hatramin'ny 7 janoary. Arak'izany dia mpanazatra manana ny mari-pahaizana lisansa A miisa 12 no nisitraka izany fiofanana fanatsarana ny fahaiza manao izany. Samy nozaraina tema atao fanadihadiana avokoa moa ireto mpiofana ireto. Marihana fa tokony hanao izany fiofanana fanatsarana ny fahaiza manao izany ireto mpanazatra sangany reto isaky ny 3 taona. Nandritra ny fitaopamaranana teny Carrion zoma 7 janoary teo moa no nilazany Italie Technique Nationale de Bon Jean-François fa andraikitra goavana miandry an'ireto mpanazatra sangany ireto ny fampiofanana ireo mpanazatra zandriny hanomana ny fifaninanana nasionaly ho an'sokajy zandriny lasovavy atao atoato. Atonga nanome voninahitra ity fitaopamaranana ity moa ny filoha-lefitra faharoa eo anivon'ny FMF Randria Manampsoa Alfred. Ny tenan'izay nitsodrano ireto mpanazatra sangany ireto amin'ny ahitany vahaolana hanatsarany hatrany ny lafin'ny teknika ao eo amin'ny baolina kitra malagasy. Samy nitolorana ary mari-pakasitrahana avokoa ireto mpiofana ireto taorian'ny fiofanana nataony. Maralatsika ny pejin'ny baolina kitra dia ny vaovao eo anivon'ny Confédération africaine ny taranja baolina kitra. Kandida misa 4 no nahazo ny fankatoavana avy amin'ny komity mikarakara izany fifidianana izany. Kandida 4 araka izany no afaka latsaka ho fidiana ho filohan'ny CAF vaovao. Tsy isan'ireo fidiana araka izany ilay teratany malagasy ny tantana ny CAF tao anatin'ny 4 taona lasa teo dia Iamady zany. Izy moa dia noho ny raha anenjehan'ny FIFA azy no nahatonga izay tsy fafahana milatsaka izay. Ankoatr'izay dia misy malagasy iray kosa ao anatin'ny fidiana ho komity mpanatanteraka tsy izy zany fa Patricia Radjerarson. Tsy aivina fa ny 12 ny volana mars taona 2024 no naovana zany fifidianana ny mpitantana ny CAF izany. Taoriny ny fanadihadiana nataon'ny komity mpikarakara ny fifidianana izay ho filohan'ny Confédération africaine ny baolina kitra dia fantatra izao fa kandida 4 no afaka milatsaka ho fidiana. Isan'izany Isaac Anouma teratany ivoiriana sy Augustin Senghor teratany sénégalais izay efa nahazo ny fankatoavana talohan'ny 12 janoary 2024. Izay dia mbola nisy kosa ny fandiniana ny kandida roa hafa dia i Patrice Motsepe teratany afrikanina tatsimo sy Ahmed Yaya teratany Mauritaniana. Samy neken'ny komity mpikarakara ny fifidianana avokoa izy roa farany ireto. 4 araka izany ny kandida ho fidiana ho filohan'ny CAF vaovao ny 12 marsa 2024 ho avy izao. Fifidianana izay atao any Maroc. Hatreto kosa ny Rara Amady dia mbola tsy nisy tohiny na dia efa nisy aza ny fampiakarana nataon'ny Amady tany anivon'ny tasina ny tribunal arbitral sportif. Miazakazaka tanteraka moa ity resaka makasika ny fifidianana eo anivon'ny CAF ity. Raha iny ny vaovao tamin'ny fiandohan'ny ity herinandro ity dia nanova ny fijeriny rehetra kosa ny vaovao nivoaka ny zoma ariva teo. Taorian'ny fampiakarana nataon'ny Amady teny anivon'ny tasina ny tribunal arbitral de sport makasika ny fanenjehana azy mantsy dia nahazo rariny ity teratany malagasy ity ka iverina ho filohan'ny CAF ary mamita ny tao-piasana. Mbola tsy mazava kosa ny mety fahafahany hirotsaka ho fidiana ho filohan'ny CAF fanondroany indray satria ny fanalana ny sazy tsy fahafahana mitantana ity rafitra ity mandritra ny 5 taona no afaka lohatreto. Efa dila mantsy ny fepitaona napetraky ny voamera manokana amsahana ny fifidianana amoahana ny anaran'ireo kandida azo fidiana ho filohany izany Confédération africaine ny taranja baolina kitra izany. Fantatra kosa nefa fa ny roa na 3 martsa ho avy izao no anambara ny fanapa-keviny amin'ny fomba ofisialy ny tasy amin'ny fahafahany Amady hirotsaka ho fidiana indray. Voulez-vous perdre jusqu'à 30 kilos, changer de garde-robe ou avoir une taille plus fine et plus svelte?
Votre souhait sera exaucé chez Svelte Fitness Club, 6 à Bypass. Tout est possible car nous sommes là pour vous aider à atteindre votre objectif à l'aide du sport tel que le cardio, le full body, le dancing fit, le CAF et la Zumba. Sans oublier le coaching minceur et diététique ainsi qu'un suivi hebdomadaire. Une équipe dynamique, accueillante et professionnelle vous attend. Alors venez vite nous voir. Ho an'izay taranja iraisan'izay ihany fa ny taranja basket dia hanomboka amin'ity volana janoary ity ary farana any amin'ny volana oktobra any hoany raha ny tombana ny fandaram-potoana rehetra eo anivon'ny fifaninanana ho an'ny fédération malagasy ny taranja basketball izany dia tapaka taorin'ny fivorimbe fanao isan-taona no tanterahana teny amin'ny lapan'ny fanatanjahantena Mahamasina ny fanindran-dalana tamin'ny fedinan'ny tompon-daka nasionaly sokajy NA ny sabotsy 17 ny volana janoary lasa teo. Taorin'ny fedinan'ny tompon-dakan'i Madagasikara NA ho an'ny taom-pilalaovana 20 farany teo. Taranja basketball dia fantatra ihany koa zao ny fandaharam-potoana rehetra navoaka ny fédération malagasy ny taranja basketball ho an'ny taom-pilalaovana 20 ny janoary hatramin'ny volana mars 20 dia ny junior NBA no totsaina eto Antananarivo. 17 ka hatramin'ny 15 aprily 20 ny Smatsin izay atao eto Antananarivo. Ny 12 ka hatramin'ny 20 jona 20 fedina tompon-daka nasionaly NA lasy vavy dingana voalohany io izay atao any Matsiatra ambony. Ny 3 ka hatramin'ny 10 jolay 20 ny criterium U12 ho an'ny kisikely latsaky ny 12 taona io izay atao eto Antananarivo. Ny 3 ka hatramin'ny 12 jolay 20 dia ny dingan'ny famarana ny Afrobasket U16 atao eto Antananarivo. 17 ka hatramin'ny 15 jolay 20 tompon-daka nasionaly NB lehilahy izay atao any Zava. Ny 7 ka hatramin'ny 15 aogositra 20 tompon-daka nasionaly NB sy ny U20 zazalahy io izay ho tanterahana any Boeny sy Antsinanana. Ny 20 ka hatramin'ny 17 aogositra 20 dia ny fedinan'ny tompon-daka nasionaly veteran lasy vavy izay atao any amin'ny ligin'ny Antsimondrevana. 4 ka hatramin'ny 12 septambra 20 fedinan'ny tompon-daka nasionaly U16 lasy vavy izay ho tanterahana tsy aloatra mangoro. Ary ny 20 ka hatramin'ny 20 septambra dia ny fedinan'ny tompon-daka nasionaly ho an'ny U18 lasy vavy izay atao atsy vakina karatra. Ny 2 ka hatramin'ny 20 oktobra 20 dia ny fedinan'ny tompon-daka nasionaly NA lasy vavy dingana faharoa izay ho tanterahana eto Antananarivo. Ankoatrizay dia namoaka ny lisitra ireo mpilalao 12 andrafitra ny ekipa pirenena malagasy taranja baskety sokajy lehilahy hiatrika ny fiodinana fahatelo ny fedinan'ny tompon-daka ny Afrika atao any Tunisia ny faha 20 ny volana febroary ho avy izao ny fédération malagasy ny taranja basketball ny efatra amin'ireo mpilalao 12 natsoina ireo moa dia malagasy mila ravinahitra any ivelany avokoa tsapamantsy fa ilaina ny mpilalao manana traikefa raha nandinika ny vokatra azon'ny ekipa pirenena malagasy nandritra ny fiodinana faharoa natao tany Rwanda farany teo. Nandritra ny fifaninanana nasionaly taranja basketball sokajy NA farany teo dia niasa mangina nijery sy nitily ireo mpilalao mendrika ny andrafitra ny ekipa pirenena malagasy sokajy lehilahy ireo teknisianina. Ekipa pirenena malagasy izay andeha hiatrika ny andeha amin'ny fahatelo ny fedinan'ny tompon-daka ny Afrika atao any Tunisia ny 17 ka hatramin'ny 20 febroary avy izao. Mpilalao 12 no natsoina tamin'izany ka ny efatra amin'ireo dia mila ravinahitra ny ivelany avokoa. Atsapa mantsy ny tompon'andraikitra sy ny mpakafy ny basketball malagasy nandritra ny andeha amin'ny faharoa natao tany Rwanda farany teo fa ilaina ny traikefan'ireo matianina amin'ity fifaninanana kontinentaly ity. Ireto avy ireo mpilalao 12 voantso. Solondray ny Alpha Jean Arnold Cospien, Ravelo Manatsoa John Ascut, Randremapionina Eli GNBC, Mandimson Constant Fabrice GNBC, Amour Francis Ramanapamonjy à GNBC, About Valérie Olivier Ascut, Faralamonja Romain à Sebam, Atody Masmanana José Nislo Mario à Sebam, Rapenandasana Anantenaina Ascut, Rasulmanana Anthony Nelson à Sebam, Asen Zico Lucardo à GNBC, Launton Reed US Obenas en France,
Kazana mahenina kiady Get Vosges any France, Rare Manantoanina sitraka Elan Chalon any France, Tsimbaza Filala Sonirina Michel, BCM Basket Club Mitsapere any Mayotte. Eo amin'izay taranja basket zay hatrany dia noraisiny vahoaka Tomasina tamin'ny fomba manetriketrika ny ekipany Ascut zay voavina andrombaka ny anaram-boninahitra tompon-daka nasionaly ho an'ny sokajy NA sokajy lehilahy ny farany herinandro teo tao anatina fety lehibe sorakoram-pifaliana moa no nandraisan'ny vahoaka ny Tomasina ny reto mahery fony reto ny talata lasa teo. Tena teny amin'ny lalam-pirenena faharoa ampidirana ny Tomasina nanoloana ny Fruidil ny Ascut omaly ary noraisin'ireo tompona raiky mpanjakana atao amin'ny efitrano malalaky ny faritra Atsinanana satria any Tomasina iray manontolo izao fandresena izao. Notolorana vola ray tapitrisa ariary ho fakasitrahana azy izy ireo. Faneniny izao no nandrombahany Ascut ny tompon-dakany Madagasikara tamin'ny taranja basketball satria efa nahazo izany izy ireo tamin'ny taona 20 taona 2 2 3 4 ary izao 20 niavaka indrindra tamin'ny fandresena rehetra azy tamin'ity taona 20 topilalaovana iny dia nanomboka tany amin'ny fanitsanana ka teo amin'ny vondrona nisy azy izy ireo ka hatrany lalao famarana dia tsy resy mihitsy. Tao amin'ny Ascut ihany koa ny mpilalao mendrika indrindra miisa 3 ireo tafiditra ao anaty ekipa nasionaly izay andray anjara amin'ny tompon-dakany Afrika ny volana febroary izao. Nisy olombavambahoaka ny Madagasikara voafidy tany an-tany fotsy na Arson Rafidimanana no mpikarakara ny Ascut hatramin'izay ka tsy nahafony zanaka Tomasina fa nanampy sy nanotrona azy ireo hatrany. Ho an'ny taranja baolina lavalava indray dia manomboka androany ny fifantenana ireo ekipa pirenena malagasy na ny Maki latsaky ny 20 taona izay hiatrika ny tournoi Barthez amin'ny volana martsa ho avy izao. Mpilalao maherin'ny zato no tonga teny amin'ny kianja Maki Andotapenaka androany niatrika izay fifantenana izay raha ary ny fanadidina makasika izay fifantenana ny Maki U20 izay eo amin'ny fanadidiny namana Norbert Kotimalala. Mpilalao rugby misa 720 teraka tamin'ny taona 20 3 3 no tonga niatrika ny fifantenana izay andrafitra ny Maki latsaky ny 20 taona hiatrika ny tournoi Barthez. Fifaninanana izay ho tanterahana aty Kenya amin'ny volana martsa ho avy izao. Niova endrika ny fifantenana satria ankoatra ny taona dia notakiana manokana ihany koa ny halava sy ny habean'ny vatana. Somary misy olana kely ohatra amin'ny deuxième ligne zao rara le mètre 85 vitsy lanja misy mafia ihany fa ny amin'ny ligne rera koa lezaka refy eo fa le lanja zay ny olana. Olana aloha zany dia tsy maintsy manao adaptation satria raha malala le izy nitakina nefa betsaka ny sitratsy amin'le izy eo ampanamboarana azy zany tsy maintsy voro kely lay izy tafy dia tapahana hoe raisana ohatra hoe mety 1m70 izy le pilé mety 98 kg dia nefa ny raha 2 kg zany raha maso akaiky izy mety ho tratsany any ny 2 kg zany dia zay le mbola efa ampiforiana aoriana zao test. Marina tokoa izy efa akaiky le fotoana nefa ny raha malala koa le amin'ny anara-pahasalamana fa nezahana naparitaka koa zany izy mifanomanao ny U20 fa manomana izay latsaky ny 20 taona dia eo amin'ny test ao amin'ny fizika zany nahitana zay hoe nanomana izy ve sa tsy maintsy maingy amin'ny test mantsy ny ahafahana hanombohana na ny fizika na ny teknika sy taktika hatraiza amin'ny fizika dia avy amin'izay lalan'izay foana ny hanombohana an'le test manahy. Araka izany dia vitsy ireo mpilalao latsaky ny 20 taona no nahafen'ny masotsivana no takiana tamin'izy ireo tsirairay avy. Na izany aza dia vonona ny mpanazatra hikarakara sy hanoro-hevitra ireo mpilalao mba hahatrarana ny tanjona. Raha fitinina dia betsaka ny manan-talenta ao amin'ny taranja baolina lavalava saingy ny olana dia eo amin'ny halavana sy ny vatana hatrany.
raha tsy misy moa ny fiovana noho ny valanaretina covid-19 dia ho tanterahana ny 5 marsa ka hatramin'ny 4 aprily ho avy zao atsy Nairobi Kenya ny trophée Barthez U20 na ny fiadinan'ny tompon-daka ny Afrika. Firenena 4 no ifaninana amin'izany dia Namibia, Kenya, Senegal ary Madagasikara. Manazava ny andinidininy izay fifaninana an'izay ary ny tale teknika eo anivon'ny malagasy rugby. Efa navoakan'ny rugby Afrika tokoa amin'izao fotoana izao ny tetiandro mahakasika ny fifaninana iraisam-pirenena eto Afrika. Ny mandeha voalohany indrindra amin'izany dia ny trophée Barthez. Firenena 4 mandray anjara zany hoe Coupe d'Afrique U20 ho an'ny groupe A izy io. Ny firenena 4 mandray anjara Namibia, Kenya, Madagasikara ary Senegal. Izy io dia tanterahana any Kenya ao Nairobi amin'ny 15 volana marsa ka hatramin'ny 4 volana aprily. Io daty io dia mety hisy fiovana arakaraky ny zava-misy amin'ity aretina covid-19 ity. Ny proposition faharoa zany dia mandeha any amin'ny volana jolay io fifaninana io rehefa tsiraikitra amin'ny volana martsa, satria amin'izao fotoana izao zany mbola ao anatin'ny fanadihadiana ny rugby Afrika mahakasika ny hoe iza ny efa mandefa fifaninanana, iza ny efa manomboka entraînement, iza ny mbola misy olana amin'ny resaka covid-19 zany hoe miakatra ny tahan'ny olona tratran'ny covid-19. Miankina amin'izay zavatra izay zany ny andehanana na tsy andehanan'io fifaninanana io. Mbola anisan'ny zavatra ngeza be ao anatin'io ny resaka vol international, hoe efa misy vol international ve eto amintsika, iza avy no afaka mandeha, iza no validé an'ireo olona afaka mandeha. Zay zany mbola anisan'ny condition andehanana na tsy andehanan'io fifaninanana io. Na izany naty zany ny fédération tsy afaka hipetra-potsiny amin'izao fa tsy maintsy manomana. Raha tahantika tena raikitra amin'ny volana martsa io dia mba efa vonona ny ankizy. Raha mihembotra amin'ny volana jolay io efa vonona ihany koa ny ankizy. Zay no antony antsoina andreo le ankizy teraka 2 arivo, 2 arivo ary 3 arivo anao anty fifantenana ity androany 17 volana janoary, 24 ary 27 volana janoary. 3 andro zany lay fifantenana. Niova kely ny fifantenana tamin'ity, nisy ny masitsivana napetraky ny fédération. Inona ny tena tanjona amin'izay masitsivana izay dia azonao ampitsahivana ihany koa ve le masitsivana? Ny raha nahita sy raha malala foana moa hatramin'izay ny hoe fahakelezantsika ny tena olana. Faharoa ny U20 dia natao hanomana ho an'ireo le ho lasa senior. Ka raha ohatra ka aty amin'ny U20 tsika mba manana olona manana halavana, manana olona vaventy dia misy olona nefa voavasa ady ho an'ny senior ao rindrina kely eo. Ka anisan'ny napetraka ho masotsivana zany ny hoe lanja tokony ho any amin'ny 100 kilao, ny halavana tokony mba satria ny deuxième ligne eto an-tanàna tena olana be, tokony olona any amin'ny 1m90 any miditra deuxième ligne. Raha malala moa fa ny U20 eto Madagasikara raha ny fahafantarana fitombon'ny ankizy mbola mba mitombo ihany ny ankizy amin'ny 20 taonany, fa tsy mitovy amin'ny vazaha hoe ny vazaha rehefa 20 taona dia efa mitsaha mpitomboana. Malagasy zany hita zay fahatarany fitombony zay. Anisan'ny nandraisana an'io masotsivana io zay fahafantarana an'izay zavatra zay. Nampidinana an'izy hoe raha tokony 1m90 dia natao 1m85. Manambahiny ny fandarana mahery amin'ity harivariva ity ny Rija Randrianarosoa filohan'ny fileovana FTM no iresadresaka amin'ny namana Norbert Rakotomalala ao anatin'ny minitra vitsivitsy dia manome fotoananao rehefa aveo indray. Fahiny fandarana mahery amin'ity hariva ity Andriamatoa Rija Randrianarosoa mpitantana fileovana ao anatin'ny taranja baolina lavalava iresaka misimisy manodidina izay tsika amin'ity hariva ity. Misaotra anao Andriamatoa Rija Randrianarosoa ary miarabanao ihany koa nanaiko vahiny fandarana mahery amin'izao alina izao. Ya miarabanao namana nono dia miaraba ny fijery ny mahery amin'ity takariva ity. Ya, iresaka lavalava mahakasika ny tolontaranja baolina lavalava isika folo volana miditra raiky amby folo volana amin'ity volana janoary ity zao ny covid-19 tsy nisy ny fifaninana, tsy nisy ny lalao nahoana aloha ny ainanareo mpitantana fileovana sy ny fehezana ireo mpilalao tao anatiny izay atao hoe fa heritorina latsaka kely zay tsy nisy lalao. Marina dia marina tokoa nono volana maromaro zay no
atao hoe nisy niny covid iny a ary somary nanahirana ihany ny fe azy a tetỳ anivonay tetỳ amin'ny fileovana satria dia betsaka ireo joueur zany a no ataontsika hoe tsy afaka nanao ny fanazarantena teo ihany koa ny tsy fisiany fitadiavana vola zany satria dia mafimafy ny valanaretina iny ary maro tamin'le joueuranay moa zany a natao hoe nijanona fotsiny tao an-trano na izany na tsy zany aza dia amin'ny mampitatana ny tena moa dia tsy maintsy jerevana ireny mpilalao ireny satria eo tokoa ny jerena maray aman-dreniny tena dia tonga mijery an'izy ireny a mba manome fanampiana zay mba voatsirambony tanana ahafahana mba ataontsika hoe mamerina ny fiainana andavanandrony zany a tao anatin'izay covid zay zay ny atao hoe lafiny ara-tsosialy rafiny miainana tamin'ny ankapobeny zany zay miainany rehetra moa zany fa tsy ny mpilalao baolina lavalava rery fa ny rehetra mihitsy ny voakasika izay a amin'izao fotoana izao mbola ao anatin'ny amehana ara-pahasalamany tsika ny taranja baolina lavalava dia tsika hoe tsika mpilalao azy te hoe sport de contact tsika ihany koa marena fa manana mpijery maro lalao nefa mbola tsy misy ianareo filevana nefa ny mahatsiaro ho sahirana ao anatin'izay a raha nyre etsy roa ianao anisany atao hoe solotena reo filevana ihany satria filevana maromaro na fa ianao natsona misolotena azy ireo ta anisany mangataka nareo ny hoe alefasy aloha ny fifaninanana inona ny tena mahatonga nareo misisika amin'izay hoe tena aleo andeha ny fifaninanana za moa zany matoa mijory eto dia solotena n'ireo fileovana maro satria betsaka ny mpitatana club namana zany ny teny hoe amanahoana izy ty efa mandeha ve ny lalao sa ahoana de te moa izy hoe alofa mba alefatsika amin'ny anao manjery zay etaetatsika mpitatana izay hoe mila mifampiresaka de zay ny antony nandehanako teto moa zany hitondra ny tenin'ireo club zany hoe solotenana club ihany zany ny resahako eto hitondra n'izay etaeta zay amin'izao tsika de mbola ataontsika hoe ao anatin'izay valanaretina coronavirus zay na izany na tsy zany dia efa nisy fotoana nanomanana zany ho an'ireo club ireo ary raha ho anay manokana zany eo amin'ny club FTAM Anosy dia efa ao anatin'ny fiverenana tsikelikely amin'izay fanaovana entraînement zany izay ao anatin'ny club izay ka dia kehitriny moa zany somary mafimafy kely aminay ihany ny atao hoe tsy fisian'ny lalao amin'izao fotoana izao satria raha nahita zany ny tena tamin'ny faraparan'ny taona iny tamin'ity volana janoary tya dia betsaka ireo joueur anatina bara karaoke no hita dia lasa ohatrany malahelo be zany ny tena hoe enao mpitatana ao anatin'izay nefa mahita andreny joueur tsy hoe joueur majinika ihany fa nareo club avavety ary joueur ataontsika hoe ao anatin'ny maki ary tazako anatina bara de lasa satairana moa zany ny tena mahita an'le olona hoe tokony hieritreritra itsika mpitatana hoe aloha hojerena makasika an'izay zany hoe nytiako hiaviana de hoe tokony efa mba hiverina ao anatin'izay fanatanjahantena zay zany tetỳ amin'ny baolina lavalava tokony haverina ny lalao isy ny fifampitsoana inona eo mihitsy manko ny tena tiako hidirana rija hoe ahoana ny ahafahana mandroso ny lalao ny covid ary ty vaome miakatra ihany ahoana ny ahafahana mife ino manana sosikevitra ve nareo filevana hoe ahafahana manefa ny lalao ny sosikevitra ty amin'ny fileovana de tsotra mety mba manana eritreritra reo fédération ndreo mety hoe andehanany lalao na tsy andehanany lalao fa izay aty amin'ny club zany de manana etaeta hoe aloha alefa ny lalao ka raha misy zavatra azo hifanarahana hifampiresahana amin'ny fédération na ny section na ligue na nalamanga dia vonona izay club zany hoe mety hisy zavatra iarahantsika manapaka hoe aloha andeha ny lalao fa mety hifanarahana hoe inona ny antony mety mahasaka manakana n'le tsy andehanany lalao
mety hoe droit de match ave ny dépense sy ny sisa ave azo ifampiresana nge zany de ho jerena hoe ay raha izay tokoa raha ny olana inona va olana afahantsika mampandeha ny lalao satria araka le teneniko teo hoe mampanahery le joueur lasa morona anatin'ny fidorohana zavamantomelona sy ny fisotroana toka de mampalahelo satria araky nefa nambarako ombeny moa hoe lasa varilavo zany le ny mpilalao ny rija mety hoe raha mandeha ny fananana fe any ny ao anaty kianja zany ny mpandray anjara fa eo amin'ny mpijery notrany hoe izy tsika ao anaty taranjabola lavarano hoe raha malala fa de atao hoe guichet fermé foana raha resaka lalao zay ahoana ny afahana mifehan'izay amin'ny fehan'ireo mpijery hoe sosikevitra avy any aminareo filevana satria nareo mbola hoe fileovana raha voalohany ataontsika hoe ferana ny mpijery fa ampiakarina vidim-pidirana azo atao zany na ihany koa hoe jerena firy ny zakan'ny kianjamaki ohatra de gardetsika ny elanelana ray metatra mazaka maromaro any ngeo an'ny kianjamaki eo ary raha nijery zao tsika tamin'ireny lalao tao amin'ny mamasiny reny hipoka nge ny mamasina tamin'le taranja basket teo tsy voaja tsony le fitsipika le fepetra ny valanaretana fa raha ho aty amintsika aty amin'ny rugby zany azo atao tsara no mifehan'izay zany hoe jerevantsika hoe raha mahatsatratra ny amin'ny tsy haiko moa eo amin'ny 20 000 personnes angamba ny zakan'ny kianjamakia mety hoe ny atsasak'izay ihany zay tsika miditra ao anatiny eo ferana be hivarotana amin'ny fotoan'andron'le lalao azo atao ihany koa hoe ahena ny matcha mandeha amin'ny journée anankiray ataontsika hoe mety ho 3 ihany mety ho 4 ihany de zay joueur mandeha zany hoe zay mpilalao manao no mpijery no asaitsika mijery misy moa te hijery akoatran'izay tsy maninona fa araka le teneniko teo hoe jerentsika foana ny fepetra amin'le valanaretana zany hoe tsy maintsy mandray fepetrasika amin'izay resaka valanaretana zay gardena ny distanciation afaka mampiasa gel ihany koa nge ny mpitatana eo ambaravarana mandefa mamome an'le gel main iny azo atao ihany koa ny mitondra ny cache-pousse tsy misy tokony asakana an'izay zavatra zay ataontsika hoe tsy andehanany lalao zany fa alefa ny lalao gerena tsara mijery ny mpilalao ihany koa mila jerena tsara zay zavatra resahan'ny rijamiko eto zay zao menatsika mpijery any atokantrano any nareo ve manandetritra hoe anatona ny any amin'ny mpitantana ny malagasy rugby amin'izay sosikevitra zay hoe sa atreto aloha de samy mifampiandry fotsiny atreto aloha tena marina de samy mifampiandry fa raha ny zihitsiny tokony misy fampiatsoana any club ho ataon'ny fédération hoe misy fifampirisahana ihany kosa de ry zareo fédération na mpitatana no miantso any club hoe inona ny tokony atao na de atao fotsiny hoe ilaza hoe tsy misy lalao tokony ampiatsoana nge zany ny club araka ny teneniko to tsika manana vahaolana mety aroso amin'ny fédération fa atreto zany zay mbola tsy nieritreritra aloha hoe andeha aminatin'izay irisy fampiresaka amin'ny fédération zay fa isy fivoriana ho ataonay club de isy fekevitra hoentinay dia ho arosonay ny amin'ny fédération raha ohatra ka mbola tsy misy ny fampiatsoana anay mpitatana club atreto ny zavatra hita rizana zanona tsy zany maromaro ireo lalao mandeha eny amin'ny sisisisiny eny tsika ao anatin'ny tontolo ihany mety ho sahirana amin'ireny tsy voafehntsika mpitatana club manahoana mba hevitra ao makasika an'ireny lalao eny amin'ny mandeha eto seroa reny za tsy makasitraka ny fandehanan'le lalao eny amin'ny sisiny satria tsy misy assurance reny manahirana nefa ny ifehan'le isy ny antony le boakely mangetaheta lalao tsy hitanao zay atao aminazy ianao anakana fanatanjahantena ny resaka zara ary izy mba hanao fanatanjahantena mba tsy ironany amin'ny resaka zavatra de mijery any ianao satria raha ny tenako zao de nahita tokoa fa misy lalao mandeha ary misy moa ny
mpitatana an'izy ireny karakaran'le lalao miantso mihitsy hoe président aloha mba mila nareo tompona andraikitra zay mba tongava ty manolotra kopy misy zany de indraindray moa ny tena amin'le fitiavana an'le tontolo de tsy manda fa na izanina tsy zany raha ny tena tiako aloha tena lalao akatoaviny malagasy ringby no tanterahantsika mba tsy anaovanaovana foana satria ny tena de anatin'le mpitata manaraka règle manaraka discipline ary aza dino fa tamin'ny taona rasa teo angamana izy iny volana décembre nisy lalao karakarain'olona anankiray teny amin'ny andohana mandro seza zay nafatesana bakelana de lasa ohatrany hoe matimaty foana lalao ary fédération efa nite mihitsy fa hoe tsy tokony isy lalao andeha nefa tokony andray fepetra ny fédération am'le tsy fisiny lalao mandeha any amin'ny sisiny de tokony izy zany no karakara lalao zany hoe tokony ampiantso an'ireo fileovana izy mba ahafahana mijery hoe ahoana ary ny ampandehan'ny lalao ary za mihinona anao fa izy io rehefa tena ho ampandehanantsika mety hoe afaka mandeha ohatra ny tontolo rehetra ny discipline hafa ny fotongezo mandeha nonao tsy sakana ny basket iny hitatsika fa vitany final na vitany top lalaovana izy mbola hiditra amin'ny be ndray zareo zao manomboka amin'ny ty faran'ny ka inona moa tsy tokony ampandehan'le tontolo aty amin'ny ringby avelatsika io angam'izay fa hotoizantsika ihany resadresaka anisan'ny tsy azo hodidy sy hita ihany ko Andriamatorija nandritra ny efataona ny atao hoe disadisa tsy fakazahoana nanamaloka ny tontolon'ny taranjabola lavalava nandritra ny atao hoe efatra taona teo manahoana ny fijerinao an'izay inona ihany ko vaolana entinao avy amina mampitantana filevana anareo ny tena tao anatiny iny atao hoe fampifondronana an'le club mihitsy tamin'io ry resaka disadisa io ary nisy tokoa izy io nanao tao anatiny taona maromaro zay ataontsika hoe roa taona teo na telo taona nisy zay disadisa zay za zany mahita fa fotoana zao ataontsika hoe amirenana an'izay fifankatiavan'izay ary te anatin'ny tontolo ary azadiny fa ny fanatanjahantena nge tsy voatery le hoe eny ambony lalao ihany fa na toe-tsainy tafiditra anatin'ny taolo fifampitezany ny fiarahamonina ilaina daholo anatin'izany fanatanjahantena zany ka za zany zao mahita hoe tonga zao fotoana resaka zany tokony isy fampihavanana tokony isy fampihavanana tena zay tokoa tokony isy fifampihavanana zany am'izao-tsika amin'ny teny zao mba hivondronana anatin'ny vala anankiray indray ny tontolo baolina lavalava ary fotoanan'izao satria vita zay ny efataona tokony hiditra indray zany tsika hoe ahoana ny ampihavanana andreo club ireo satria nisy an'iny disadisa iny ary io tsy misy afatsiny amin'ny alalan'ny fifidianana no iverenantsika indray ao anatin'izay atao hoe fanarahan-dalàna zay de ny iverenana hoe ahoana ny anaovana an'izay fifidianana zay andraisan'ny club rehetra indray anjara de ao anatin'izay no ampifondronana sy ataontsika hoe ialana am'izay resaka disadisa teo aloha zay efa nresanao ihany le resaka hoe fifidianana hidirako kely satria misy ny notana voaka ny ministera ny tanora sy ny fanatanjahantena ny amin'ny hoe mbola mihemitra aloha ny resaka fifidianana manahoana ny fijerinao an'izay nefa ianao anisan'ny hitako amin'ny gazety amin'ny ainao manjery maro samihafa mangataka ny irsona am'izay hoe alefasy ny fifidianana zay namaky ihany ny tena tamin'iny resaka noty iny ny zavatra hitako tao de hoe tsy misy ny fifidianana ny taona 24 fa reportena ny taona 2024 tsika zao efa tonga am'izay taona 2024 zay raha ny hevitro manokana ny hevitr'ireo club reo de hoe tokony irosoana ny fifidianana satria taona 2024 ny tenen'ny fédération hoe aminovana an'izay ny tenen'ny ministera zafady hoe anaovana an'izay fifidianana zay gaga nefa ny tena fa nanisan'ny hita tamin'ny ainao manjery tamin'ny gazety reny ny filohan'ny malagasy ringby milaza fa hoe tsy isy fifidianana am'ty taona 2024 ty nefa ny ministera milaza fa hoe mihevitra amin'ny 2024 ny fifidianana ary izy io azo karakaraina tsara azo alefa tsara am'ty taona ty teo na tonga n'io tsy nandeha tamin'le taona teo noho n'le valana retana
de niembotra tamin'ity taonyity zany a ny jeux olympique amin'ny volana jolay sy omo io jeux olympique io dia ao alohan'io nefa efa afaka mieritreritra sady tsika hoe ahoana ny anomanana ny fifidianana aty anivon'ny section aty anivon'ny base zany sy ny ligue fa ao arinan'io indray ao arinan'le jeux olympique afaka mikarakara mihitsy tsika aveo hoe ahoana ny anomanana ny fifidianana eo anivon'ny fédération zany hoe raha ny hevitro zany rehefa ho atao io de tokony efa isy volavolan-kevitra volavola ataontsika hoe projet ana code électoral efa homanina aparitaka de eo tsika de efa manomana an'izay ahoana ny anomanana zay resaka fifidianana zay fa na izanynaty zany izahay aty anivon'ny club mangataka hoe alefaso aloha ny lalao mba ahafahana taizan'ireo ankizy ireo satria efa taona fotsy tamin'ny 2020 de mbola tsisy lalao ihany koa ve zany amin'ity taona 2021 ty lasa mampalahelo nonoa satria taona fotsy roa taona zany ke misy fiatraika ambe ho an'ny ankizy zay indrindra fa ity amin'ny resaka fitantanana ho anay club satria izay zao manao entraînement am'sotsika am'teny zao de entraînement andeha ho aiza ary zay nataonay io tsy misy fa de hoe fanatanjahambatana fotsiny tsisy tanjona de manao entraînement fotsiny am'izao tsy misy tanjona ka mba iverenan'izay lalao zay mangataka ny tena hoe voalohany alefaso ny lalao faharoa andeotsika molavola hoe ahoana ny anomanantsika ty fifidianana ty satria ny ministère efa nyteny fa hoe atao am'ty taona 2024 ty ny fifidianana fa disoko kosa ny tenin'ny Andriamatoa filoha malagasy rugby hoe tsy hisy ny fifidianana am'ty taona zay zany ny zavatra hitako tanatin'le nao navoaka ny ministère fanatanjahantena trany alay-panahy ihany arija mino an'izany fanazavanao zany hoe miresaka mafy ianao am'le resaka fifidianana hoe alefaso ny fifidianana ny lalao moa zany efa iraha malala satria ilain'ny rehetra iny mananeritreritra nga Andriamatoa Rijaranena so hoe irotsaka hofidina filohana section na ligue na fédération no miady miafy amin'ity hoe alefaso ny fifidianana za tena tsoroka eto anatin'ny fandaharatsika eto nolo fa tsy mbola mieritreritra n'izany resaka fifidianana irotsaka zany fa ny anahy zany ny tena zavatra tiako de hoe ahoana ny tezatsika amindreo boakelytsika reo satria ny tena ao anatin'le mpitatana ary za tena tian'le taranja 7 taona ny tatanako ny club AF TAM ary mbola tsy nanda za hoe hiala atao amin'ny club io ny tiako tenenina no dia raha ho anay club somary malahelo kely ihany zay ny anatin'ny resaka atao hoe fitantanana ny section ligue fédération ny antony mantsy de zao raha nandeha zany zao ny tournoi fédéral 1 2 ny 2019 teo 2019 dia ny loka azony ny trophée azony champion dia vola 1 million d'ariary ny ao amin'ny fédéral 2 ny fédéral 1 zany 5 millions d'ariary zany hoe tsy mifanaraka mle préparation zay ataonay zany hoe vola lanin'ny club zany be de be kokoa noho le trophée azon'le club nefa ny ataontsika hoe zavatra ao anatin'le taranja fitiavana moa zany tena marina ny tena ao anatin'le izy raha ohatra zany zao le club fédéral 1 Kosfa zany zao champion tamin'ny farany teo nisy an'le ataontsika hoe Aroi zay nikarakaraina tamin'ny tao fédéral 1 iny ny droit alohan'ny club am'regny nono 5000 euros alohan'ny club io droit de participation zany hoe mananika ny 40 millions d'ariary io ny club mihitsy miantoka an'io ny trophée omen'ny fédération nefa 5 millions d'ariary de io zany club moa hitanao ihany fa ny anao androany ary dadavina androany ianao mpitatana no tsy maintsy mijery an'izay raha io zany ny tiako tenenina hoe raha misy zavatra atao zany tsy maintsy ny mpitatana foana zany no
tsy maintsy mijery an'ireo club reo zany hoe izahay président du club no mijery na hijery an'izany ataontsika hoe 40 millions d'ariary zany aiza moa nahitany joueur am'izany fa tsy maintsy ny mpitatana no mijery lekizy nefa mba te haniry andeha hivoaka ny ivelany mba fanindriny zany de ny zavatra tiako tenenina sy tiako atongavana am'izay nono de tsotra zany hoe tokony motivena zany ny club zay champion mba jereny zay fa hatramin'izay zay mpitatana teo tena za misamy teny amin'nono fa tsy de zay nojerena fa ny anazy ny any posiny any nijerevana ary za raha mangataka hoe alefaso ny fidiana tsy midika akory zany hoe tsy tiako ny président malagasy rugby na tsy tiako ny président ligue nanalamanga na tsy tiako ny président section fa za zany te hiteny hoe fotoana an'izao ao anatin'ny fampihavanana de io fifidianana io ny amerenana an'izay fampihavanana zay ary ny atsy ny olona nijereko tsy tsangan'olona nijereko fa ny ana le fitatanana ny any tiako jerena ao anatin'izay ka zay no nahatonga anazy teny za nge tao anatin'ny fitatanana ny comité ad hoc nono tamin'ny fotoan'andrany ary vitako mission nataoko tamin'izany fotoana zany de jerevako rehefa misy tsy mety am'le fomba fieritrereto de miala satria ny ana fampandrosonany de daviko fa tsy fitiavam-bola fa na izay samyzay ao anatin'ny ataontsika hoe mpitatana range nono tamin'iny comité ad hoc iny misy resaka ady vola ao anatin'le izy tsy ny fédération na ny miady vola aminay itsiko aloha zay fa izahay mpitatana ao anatin'le ligue nanalamanga no miady an'izay resaka araboly zay ka tokony hojerena zany zay zavatra zay mba motivena le club dia hojerena eto ny sasany sao de mieritreritra hoe anongana fédération ave no teny hipotrako tsia fa ny ana araka ny teneniko teo hoe tsy tsangan'olona no jerevako fa le hevitra mihitsy ampandroson'ny tontolo nypôly amaranantsika azy amin'ity resadresaka androany ariva ity inona no afatra ho ampitainao zany na hoan'ny mpijery zao ariva zao indrindra ho an'ireo mpitana sy ho an'ny mpilalao ihany ko ny afatra zany de tsotra efa voalazako teo moa zany fa de hofidinika eto izy namana nonoa voalohany mangataka izay mpitatana rugby mba hiverena ny lalao satria efa fotoana lavalava zany zay no tsy nandeha ny championnat de mba mila an'izay zany zay dia mpitatana rugby am'izao fotoana zao faharoa mangataka ihany koa zay satria araka ny note navoaka amin'ny ministèren'ny fanatanjahantena de hoe ahemotra ny titoana raiky am'y roapolo sy roa arivo ty ny fifidianana ka dia mino sy mananteny zay fa dia paka ty amin'ny tompona andraikitra izay note zay hoe isy ny fifidianana fa tsy araky ny eritreretin'ny sasany hoe tsy izy fifidianana am'y titoana raiky am'y roapolo sy roa arivo ty ka dia nitsotra ny teninay ho an'rehetra zay tompona andraikitra mpitatana am'izao fotoana zao eo anivon'ny fédération malagasy ny rugby hoe ampanahitsoa izahay club fa izahay mety manana sosikevitra aroso hifanampiana ho anareo mpitatana amin'ny fampandehanana ny lalao raha ohatra ka hoe mbola hiemotra izay resaka fifidianana izay satria na izahay ty anivon'ny rugby ety amin'ny club ary dia efa mangetaheta tokoa am'izay lalao zay soloko teny eto moa satria araka ny fanambarako teny amboloha hoe maromaro reo fileovana ny resaka tamiko hoe mangataka an'izay amerenana ny lalao zay indray dia isorana betsaka anao andro matorijarandrenasoa nitondra izay fanazavana feno de feno mahakasika ny tontolo ny taranjabolina lavalava izay misaotra anao nanaiky ny nandray ny tenako vahiny mahery androany ariva dia makasitraka atsika mpijery ary mirary soa atsika rehetra eto moa ny tena adino ny firaritsoa tamin'ny petit bol lavalava sy ireo joueur hoe mirary soa atsika rehetra nahatratra nyty taona raiky am'y roapolo sy roa arivo itya ary engane mba hitondra fanambinana sy vokatsoa atsika ity taona raiky am'y roapolo sy roa arivo ity farany nono dia tiako ampatsahivona kely satria resaka fanatanjahantena moa ny resahatsika na izany na tsy zany tiako hamarinina hoe tamin'ny fotoan'andro ny tetezamita nisy ny atao hoe motivation ho an'ireo joueur atsika makidy eo Madagasikara ary hitako zany fa tena mpaka tany amin'ny boakely
mihitsy manatena fa ny folohantsika ny folohan'ny tetezamita tamin'izany a dia efa lasa folohan'ny repoblika amin'izao-tsika miteny zao a ary tia fanatanjahantena tia ny tontolo baolina lavalava io ary porofon'izany ny fanaovana an'ireny fototrafitrasa maro amin'ny resaka ara-panatanjahantena reny a toy ny kianja manara-penitra dia isorananao andre matofolo fa dia izahay ty amin'ny tontolo ny baolina lavalava dia makasitraka makatelina ary mirary dia mirary raha mirary tokoa mba ho ela velona ianao a ary hitondra fanatsarana foana ity anivon'ny tontolo ny baolina lavalava makasitraka tokoa. manomboka eto isika dia iresadresaka mahakasika ny taranjan'olo tokana hoe tsika anomboana an'izany ary ny badminton mpilalao manodidina ny 20 teo eo avy amina ligue paritra 3 no nahatonga solotena ny atrika ny fiadinan'ny tompadaka amin'ny Madagasikara taranja badminton. Mpilalao taranja badminton da misy araiky amin'ny 20 avy amin'ny ligue paritra 3 antsinanana vakina karatra nalamanga no niatrika ny fiadinan'ny tompon-daka ny Madagasikara 24 ho an'ny taranja badminton izay nitanterahana tetsy amin'ny kianjan'ny tafin'ny ANSP Flo omaly sabotsy nitoy androany alahady na teo aza ny coronavirus dia niezaka hatrany ny fédération namita ny fandaram-potoana hoy ny filohan'ny fédération. Ny fananana atao androany sy rapitsy moa zany dia championnat de Madagascar senior 2020 le izy raha ny tena marina moa tokony natao tamin'ny volana décembre le izy fa ny tanora no natao tamin'ny volana décembre dia ny senior moa zany natao androany sy rapitsy mbola taona 24 le izy kategoria senior. Manahoana ny fahavitrean'ny mpanday anjara sy ny resaka hoe ny avy teknika zany raha nita atao anatin'izay ela tsy misy compétition. Tena ny ilaina mihitsy moa zany no nitsapana ny ankizy marina fa efa nahazo stage nandritra ny ray volana ry zareo reo zany fa tiana ho hita mihitsy ohatra ny ahoana ny avy teknika andreo ankizy ireo tamin'izay efa nisy hoeritaona moa zany tsy nikitika raketra mihitsy ry zareo ny lalao mino fa hiady dia hiady satria tonga daholo ny ligue anankitelo Analamanga Atsinanana dia vakina karatra ny aloatra mangoro moa tsy manana senior zareo fa mbola ankizy daholo ny any amin'ny zareo club misy isy valo mpilalao eo amin'ny 20 eo dia amin'ity zany no ahitana hoe ohatra ny ahoana ny avy teknika zany satria dia efa samy nanomana ihany namena ray volana mihitsy moa zany zareo reo anomanana an'ity ny antony nanaovana azy koa dia mba ho fampisehoana zany eo anoloanan'ny ministère eo anoloanan'ny confédération africaine eo anoloanan'ny fédération internationale ny fahavononan'ny fédération ny badminton hoe na dia mbola ao anaty fotoan-tsarotrarotsika dia niezaka izay ny organiser ny championnat de Madagascar tsy tapaka mihitsy moa zany ny championnat de Madagascar zany ka zay koa no antony nanaovana anazy zany ho fampisehoana ny olona hoe mazoto sy marisika tokoa zay eo amin'ny fampiroboroboana ny badminton eto Madagascar. Manahoana ny toy ny fandaram-potoana zany ho an'ny fédération misy azy fariparitana ve indrindra ihany koa amin'ny fananana ny iraisam-pirenena. Ny fananana ny iraisam-pirenena moa misy ny championnat d'Afrique izay atao amin'ny volana avril atao Johannesburg tokony rano faniriana moa dia anatrika tanteraka ny mpilalao malagasy satria ao koa mba moramora indrindra ny frais zay koa zany ny tena antony tsy maintsy nanaovana ny championnat de Madagascar mba hivoahan'ny filaharany classement moa zany amin'ny lehilahy sy ny vehivavy mba ahafahana mitondra anjareo reo manao ny championnat d'Afrique aty Afrique du Sud. Raha teo amin'ny vokatra dia nisongadina ny mpilalao avy eto Analamanga omenantsika ao anatin'ny fampalalambo avao raha ampitsorivo ny vokatra feno tamin'ity fifaninanana ity. Vaovao tsara kosa ho an'ny taranja lomano dia fantatra fa tonga ny fanampin'ireo fitaovana manara-penitra ilaina amin'ny fandraisana ny zava-bitan'ny mpilomano mandritra ny fifaninanana no tanterahana omaly maraina tetsy amin'ny pilomanosana ANSP Flo ny fandraisana ireto fitaovana manara-penitra ireto. Tsy ela dia ho toy ireny hita any amin'ny fiadina ny tompon-daka eran-tany ireny ny fitaovana ampiasain'ny fédération malagasy ny taranja lomano eo amin'ny fandraisana ny fotoana vitan'ny mpilomano tsirairay ao anatin'ny faninanana. Tonga ireo fitaovana fanampiny ny antsoina hoe plaque de touche ho an'ny mpilomano io misy savalo izay ikasian'ny mpilomano eo am-pahatongavana ilay fahita lavitra lehibe écran d'affichage ijeren'ny daholo be sy ny plaque de passage sisa no andrasana dia ho feno tanteraka ireto fitaovana ireto. Ao anatin'ny tapany faharoa zany iny amin'le fampitaovana diditra amin'ny tapany fahatelotsika zay mbola isy ny poara mbola isy io plaque de touche io ho an'ny
ilan'ny bassin fa ty zany aty amin'ny arrivé aloha fa ary amin'le temps de passage zany tonga mbola misy plaque anankiray koa tsika moa manana ihany any atao masina any fa mino fa efa tsy mandeha intsony izay zavatra zay dia izay plaque sy le écran géant zany sisa no farany dia feno tanteraka io zany hoe tokony amin'ity taona ity zany dia ho vita daholo izay rehetrarehetra zay fa io moa zany misy an'iny amiany iny dia misy retard daholo tamin'ny commande sy ny pitsopitsony rehetra tany anivon'ny fina tany io zany aloha zany tonga efa azo lazaina fa efa feno any amin'ny 900 zany izy zao fa l'écran géant zay dia les plaques ary amin'ny passage zany sisa no andrasantsika dia feno rehetra. Araka ny fanazavany tale teknika nasionaly dia efa afaka ampiasaina tsara ireo fitaovana ireo. Ny solosaina aloha no mandray sy mitahiry ny vokatra fa mbola tsy afaka ho hitan'ny daholo be. Efa eo ampiasaina amin'ny fiadina ny tompontakan'i Madagasikara amin'ny tobo filomanosana 520 metatra ireto fitaovana ireto amin'ny 29 ny volana febroary ho avy izao. Fa notanterahana ny alahady 4 janoary lasa teo teny amin'ny bout de piste Ivato ny fiadina ny tompondakan'ny ligna Analamanga tao ampilalovanà 20 sy 20 teo amin'ny azakazaka cross country anatonga solotena tamin'ity fifaninanan'ity avokoa moa ny section 4 mandrafitra izany ligna Analamanga izany. Mpandrayan-tsara misy safita 20 avy amin'ny kliba misy 4 ao anatin'ny section 4 Antananarivo Andre Renivohitra Atsimondrano Avaradrano ary Ambodratrimo no nandray-antsara tamin'ny fiadina ny tompontakan'ny ligna Analamanga eo amin'ny azakazaka cross country izay nitanterahana teny amin'ny bout de piste Ivato ny faran'ny herinandro teo. Sokajy 4 no niatrika ity fifaninanan'ity teny minime lasy vavy, cadet sy cadette, junior lasy vavy ary ny senior lasy vavy. Teo amin'ny vokatra dia Iralisy Nirina Marta avy eo amin'ny 3FP no nandrombaka ny larina voalohany ho an'ny sokajy vehivavy eo amin'ny senior 20 minitra sy 20 sekondra no namitany 10 kilometatra. Teo amin'ny lehilahy kosa dia Ionjaniaina Hervé Patrick avy eo amin'ny Kosfa no nandrombaka ny larina voalohany 13 minitra sy 19 sekondra no namitany 10 kilometatra. Notoloran'ny Grâce Redom izay mpanohana ny ligna Analamanga Valosoa 5 alina ariary ireo nandrombaka ny larina voalohany teo amin'ny sokajy senior lasy vavy. Ireo kliba nahatonga solotena betsaka indrindra ihany koa dia notoloran'ny Grâce Redom vola 5 alina ariary sy ny kliban'ny 3FANS no nahazo izany. Samy nahazo 3 alina ariary avokosa ny faharoson'ny fahatelo dia ny 3FP sy ny ASPTT. Araka ny fanazavana ny men'Andriamatora Zafindra Leonard filohan'ny ligna Analamanga dia tafita hiatrika ny fiadinan'ny tompontakan'i Madagasikara cross country izay atao ho an'ny Tsirony Mandidy ny 9 febroary ho avy izao ireo nandrombaka ny larana voalohany isaky ny sokajy. Ho an'ny sokajy senior manokana dia hanolotra mpiazakazaka miisa 10 ny ligna Analamanga. Omenantsika ao anatin'ity fanadidiny ity ary ny vokatra feno nandritra izany fiadinan'ny tompondakan'ny ligna Analamanga teo amin'ny cross country izany ny namana Norbert Kotomalala moa no amitina izay vokatra feno tamin'ny cross country izay. Toy izao ny vokatra rehetra feno nandritra ny fananana azakazaka cross country fiadinan'ny tompondakan'ny ligna Analamanga izay nitanterahana teny amin'ny bout de piste Ivato ny alahady 4 janoary lasa teo. Eo amin'ny mazazalahy 4 kilometatra larana voalohany ireo mananjara 14 minitra sy 20 sekondra avy eo amin'ny Zamo Atsimondrano. Larana faharoa Isaza Fity 12 minitra sy 4 sekondra avy eo amin'ny Kospen. Larana fahatelo Rafelomanga Johnson 12 minitra sy 7 sekondra avy eo amin'ny 3FP. Sokajy cadet 9 kilometatra Tolo-Janahary Vatsy 17 minitra sy 13 sekondra avy eo amin'ny Ajaka Avaradrano. Larana faharoa Onjamepita 17 minitra sy 20 sekondra avy eo amin'ny Grâce Redom. Ary larana fahatelo Joseph Fanomezatsoa 17 minitra sy 13 sekondra avy eo amin'ny 3FP. Eo amin'ny junior zazalahy anaviran-dalana 20 kilometatra kosa indray ny azy ireo. Larana voalohany Rakotoarso Jean Michel 17 minitra sy 17 sekondra avy eo amin'ny 3FANS. Larana faharoa Tahina Thierry 30 minitra sy 12 sekondra avy eo amin'ny Kospen. Larana fahatelo Rakotonarivo Jean 30 minitra sy 20 sekondra avy eo amin'ny 3FANS. Teo amin'ny senior lehilahy 10 kilometatra larana voalohany Onjaniaina Patrick Hervé 13 minitra sy 19 sekondra avy eo amin'ny Kosfa. Larana faharoa Bemanatsoa Patrick 13 minitra sy 17 sekondra avy eo amin'ny Kospen. Ary ny larana fahatelo Randrianirina Rivosoa 17 minitra sy 20 sekondra avy eo amin'ny Kospen. Zay ny teo amin'ny sokajy lehilahy fa ho an'ny sokajy vehivavy kosa indray minime zazavavy
larana voalohany irazafindra be Eduarda 7 minitra sy 12 sekondra sy 2/10 avy eo amin'ny As2A Anatsimorano. Larana faharoa ny fanakaiky tamin'ny tao ifelanilina mampionona 7 sekondra sy 7 minitra sy 12 sekondra sy 7/10 avy eo amin'ny As2A Atsimorano ihany. Larana fahatelo miora fity 7 minitra sy 9 sekondra avy eo amin'ny Kospena. Skady Kadety 2 kilometatra. Larana voalohany Ramiadamanantsoa Avitra 12 minitra sy 19 sekondra avy eo amin'ny 3e FNS. Larana faharoa Solofa Somora Mioty fity 19 minitra sy 2 sekondra avy eo amin'ny Kospena. Larana fahatelo Ranaivo Juliana 19 minitra sy 15 sekondra avy eo amin'ny CCA. Eo amin'ny junior zazavavy kosa indray dia irazanak'olona miora 30 minitra sy 12 sekondra no nahavitany zany 7 kilometatra izany avy eo amin'ny Karaza Ratom. Faharoa Antsa Fity 20 minitra avy eo amin'ny Kospena ary larana fahatelo Faratina Santatra avy eo amin'ny 3e FNS 20 minitra sy 12 sekondra. Eo amin'ny Senaori vehivavy 10 kilometatra iralisiny Irina Marta 20 minitra sy 20 sekondra avy eo amin'ny 3e FB ary larana faharoa Solonjanahary Ema 20 minitra sy 12 sekondra avy eo amin'ny Kospena ary larana fahatelo Fanomezatsoa 20 minitra sy 3 sekondra avy eo amin'ny Karaza Ratom. Dia iny vaovao mahakasika ny Messiny ihany koa no entintsika manakatona ny fandaharana amin'ity rivariva ity nakasitrahana foana ny fiarahana taminao hatramin'izay na dia izany ary dia tsy hainy tsisotra ireo namana niarana notosany fandaharana tamin'ny tenako teo ny namana Norbe Rakotomalala izay niarana anao ny fanadihadiana i Bosco no naka ny sary i Rodin Bama sy Romain kosa no nandrindra ny sary sy feo ho tonga tany atokantranotsika tsirairay avy tany dia manome fotoananao amin'ny manaraka indray veloma tompoko. Svelte Fitness Club nanolotra anao teo. Voulez-vous perdre jusqu'à 30 kilos, changer de garde-robe ou avoir une taille plus fine et plus svelte? Votre souhait sera exaucé chez Svelte Fitness Club 6 à Bypass. Tout est possible car nous sommes là pour vous aider à atteindre votre objectif à l'aide du sport tel que le cardio, le full body, le dancing fit, le CAF et la Zumba. Sans oublier le coaching minceur et diététique ainsi qu'un suivi hebdomadaire. Une équipe dynamique, accueillante et professionnelle vous attend. Alors venez vite nous voir